Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma telo desambra 2021 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy efatra desambra 2021 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko arahan'orana kely ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Adihim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1,6 metatra, hahatratra 2,2 metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana Mahalana, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny fitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adihim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Misy orana kely ny vao maraina. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Adihim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 1,7 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,7 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana amin'ny ankapobeny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adihim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny maraina sy ny tolakandro ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora kosa ny alina. Adihim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tony na adihim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, Latsaky ny aotra faingo sivy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Ho avy atsinanana any ankafa ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo andrefana ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho avy atsimo andrefana ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny ankoatr'izay. Ho tono ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny aotra faingo dimy metatra.